Ry vahoaka Malagasy, andao isika hiaraka hirona handresy ny coronavirus. Reto avy ny toromarika tsy maintsy arahana amin'izany. Sasao madio na matetika amin'ny rano savony ny tananao na mampiasà ny gel désinfectant. Tampeno amin'ny sanzy ny orona sy ny vava rehefa mihoaka sy mievina. Fadio ny mandray tanana na mifanoroka rehefa mifampiarahaba. Fadio ny mikasika ny tarehy amin'ny tanana. Alaviro ny fafaneraserana mivantana amin'ireo olona marary ary araho tsara ireo toromarika izay napetsaka ny fanjakana. Antsoy amin'ny laharana maitso 910 raha misy ny manitikitika anao ny momba ny coronavirus. Ry vahoaka Malagasy, hiara-hiroana handresy ny coronavirus isika. Arovy ny tenanao, arovy ny hafa. Mijanona an-trano! Ry Malagasy, mijanona an-trano! Mijanona an-trano!